Miarahaba antsika rehetra indray aho tonga eto amin'ity resadresaka ity a, fampianarana kely a, fizarana kely a, efa natao live izy ity tamin'ireny confinement ireny a, dia zaray zaraiko eto izany somary nitapatapahana ilay izy a, dia amin'izay a somary fohifohy. Hiresaka kely momba an'ilay cycle de Kent tsika na cycle des cartes na circle of fifth. Inona avy no resahana ao anatin'izany? Ahitanao ny accord diatonique ao anatina tonalité na gamme anankiray. Ho hitanao eo koa ny atao hoe accord mineur relatif amina tonalité iray. Manome hira vitsivitsy ohatra hiran'i Johary ilay tiako foana, hiran'i Rambao ilay hoe teto izahay. Dia miresaka ihany koa ny atao hoe accord parallèle zany na hoe tonalité parallèle dia ho hitanao amin'ity vidéo ity zany ny fanazavana tsotsotra momba an'izay. Dia tendrenao zany ilay hiran'i Eric Manana hoe Lasa Rakoto. Mazotoa dia mino aho fa mety hanampy anao amin'ny resaka gitara. Aleo tsika hiditra amin'le circle, cycle de Kent, cycle de carte. Iny moa zany efa resaka nataovantsika annonce. De azavaiko le izy an, de mihaino tsara fotsiny tsika fa Tsy dia manahirana ilay izy. Ity ny atao hoe cycle de Kent na hoe circle of fifth amin'ny teny anglais. Ity mandrakitra ny ataontsika hoe fifandimbiasan'ny akoro ao anatina ataontsika hoe gamme iray na ao anatina tonalité iray na ao anatina clé iray fa amin'ny teny anglais. Araka ny hitantsika dia misy raisintsika ny do a, dia eo akaikiny a misy ny sol a, dia eo akaikiny a ato amin'ny ankavia any misy ny la. Aty zany ataontsika hoe ankavanana dia aty ataontsika hoe ankavia. De raha raha hitanareo a de rehefa manao hira tsika de mianatra gitara de mandeha voalohany aloha do a sol de fa do sol de fa raha azontsika tsara de afindrantsika maketo indray zany le accord de base tsika de mijery ankavanana tsika de mijery ankavia de mahita indray hoe sol ré do sol ré sol ré De ireo zany ny ataontsika hoe ty an quinte cinquième de ty ny quarte quatrième de ty ny un ao anatin'ilay gamme. Zany hoe raha miainga eo amin'ny do zany ianao mankany amin'ny sol do ré mi fa sol de cinq tons zay cinq note anankidimy Do, ré, mi, fa, sol. Dia ny fa eo amin'ny fahefatra, izay mahatonga an'ilay izy hoe un, quatre, cinq. Dia ohatr'izay koa izany eo amin'ny sol a, dia rehefa sol indray ny un a, dia ity indray izany a cinq a, dia ity quatre. Dia ohatr'izay hatrany hatrany rehefa rehefa mi ny un a, dia ity izany a quatre, dia ity cinq. Zany hoe rehefa manao accord de mi zany ianao dia efa tonga dia efa eo fotsiny zany. Tena zava-dehibe ilay izy amin'ilay mamoron-kira satria manampy anao zany amin'ny hoe aiza aby zany ny akoro afaka ampiasaiko raha ohatra hoe hamorona hira amin'ny do ohatra dia afaka manao fa dia ino ireto ambany ireto rehefa alainao ilay izy dia grouper-nao Rehefa grouper-nao zany le accord, rehefa grouper-nao reto accord reto, de reto a ny ataontsika hoe diatonique, misy diatonique anankenina ao amin'ny gamme ana do a, de reo izy ireo, do majeur, de ré mineur ty ambany ty a, de avy eo a mi mineur, de avy eo fa a, Dia avy eo sol. Izay no accord diatonique ao amin'ny gamme ny de do zany. Dia rehefa hamoron-kira zany ianao a, hoe ataonao hoe do ny atombohan'le accord a, dia ao anatin'ireto zany ianao no mitady ohatra ny hira e, hira rehetra. Dia ataoko la mineur ohatra, tonga ataoko fa, dia avy eo ataoko do. De rehefa isakao eto amin'ny sol indray le base a, efa hitakao eto amin'ny sol ohatra hoe sol ny tonalité a, de ao anatin'le reto indray zany no mitady an'le hira ianao. Lasa hoe ohatra. Io le si mineur a. Ela be tsy nandalo f'izy hoe sasany miandry anao. Tsy mivoaka an'ireo mihitsy zany ny accord-nao. Sarotra be. Raha amin'ny ataontsika hoe hira pop a, hira classique tsy de tena hoe hoe mindrana accord, idirantsika aloha hoe mindrana accord rehefa avy eo. Zay ny azo tenenina voalohany aloha zany a, ahitanao amin'le accord diatonique ao amin'ilay gamme anankiray zany ilay cercle ty. De ahitanao koa hoe aiza ny base a, aiza ny quinte a, aiza ny quarte zany na hoe quatrième. Ny faharoa ahitanao koa le atao hoe mineur relatif. Ty zany a natao hoe mineur relatif. Raha ohatra ka ty ny majeur de ty zany a ny mineur relatif. Misy hira mineur fotsiny le izy. Raha ohatra zao anao tianao hoe hira falifaly zany de ataonao majeur zany de do ny alainao ohatra. Hira falifaly. Fa raha ohatra ka ataonao hira somary matromatroka, hira somary malahelo, milaza fahoriana dia le mineur relatif zany ny atombohanao an'le izy sy ohatran'ny hoe ifaranao am'le izy, ohatra hoe la mineur lasa tonalité nataontsika hoe clé ana la mineur zany izy. Nareo, zay zany a la mineur zay fa mety zany hoe ao anaty do ihany izy hoe do ihany mivezivezy eo fa le mineur relatif ny ataontsika hoe amin'ny teny anglais moa izy tena misy e, raha mahita an'ireny oeuvre ny ohatra hoe Bach na hoe Handel reny a na hoe Chopin de miteraka io de mipetraka io zany hoe key in D minor, tonga zany de soratany eo hoe ré mineur mihitsy ny clé an'le hira. Ny antsika moa zany ohatran'ny hoe ah satria tafiditra ao daholo le accord le accord rehetra nodedavina, reto accord reto de hoe atao do foana le izy fa miankina foana le izy am'le hoe inona le tena mipetraka ao am'le izy. Ohatra, ohatra anankiray a, raisintsika ato amin'ny ré ato ohatra, ndeha ndeha zany alaintsika reto ré reto a. De anankiroa zany na ianao manao an'le mineur na ianao manao an'le majeur. Rehefa mineur le izy a, zany hoe ty zany ny tena hoe eo eo an'io zany mihodinkodina ny accord-nao de malahelo le izy, rehefa majeur le izy a de somary falifaly. Rehefa mamoron-kira zany de ohatrohatr'izay ny anaovana azy. Hitanareo mihodinkodina eo amin'le si mineur foana zany. Na ratsy iray rehetra nanao, natsaina ho izy mbola. Izaho anie namoy ny ny rehetra manao. Efa hivadika somary falifaly amizay de esorina miha-mihataka kely moramora an'le mineur amizay. Koa raha tsy mety izany de mankany amin'ny ré indray, mihodina amin'ny ré indray. De noheveriko ihany, de miverina malahelo indray. Efa sasana. Oh. De notiaviko. do ty tsika efa avy eo a, satria raha hitanareo le do a tsy ao anatin'ilay diatonique an'le re le izy, nefa nampidiriny tao anatin'ilay nampidiriny tao anatin'ilay ilay ataontsika hoe le hira zany, de nefa le izy mivoaka mahafinaritra ohatran'ny hoe de miverina indray izy, zay ny atao hoe mindrana akôro any amin'ny gamme tsy misy anao, ianao zany raha ohatra ka hoe maka akôro tsy ao anatin'ity boribory ity de mindrana akôro zany ianao, de de zay le ataontsika hoe parallel key. Tonga de azavaiko le izy, ny atao hoe parallel key a dia akôro tsy ao aminao fa any amin'ilay mineur anao, zany hoe raha ity zany ny akôronao, anao zany miraikitra amin'ireto enina reto, ny diatonique zany a, de jerenao ny base-n'le akôronao re, de jerenao aiza ny mineur an'iny, mineur an'iny a ré mineur, de afaka mindrana akôro ao amin'ilay misy an'le ré mineur zany ianao, de zay no mahatonga an'le nindrana an'le le do le le hiran-jareo satria iny a any am'le ohatran'ny hoe accord parallèle zany le izy. Misy hira hiran'i Rambao zay, tena sarotra le izy a, le le teto izahay Tonga de mivadika majeur am'zay le do-any, de avy eo miverina indray le hira de ataony mineur indray le do. Zay le hoe mankany am'lay accord parallèle zany izy mankany am'le do mineur. Le miditra refrain zay falifaly zany am'le refrain. De miverina mineur am'zay. Nefa le tonalité do rehefa any amin'ny refrain de avy eo lasa tonalité ana ataontsika hoe do mineur indray le izy amin'ilay couplet zany. Ohatra anankiray koa zao hira tonga de alefantsika ihany aloha zany mijanonjanona ato a, manao an'le hoe mineur zay a, Eric Manana Lasa ianao Rakoto. Sarotra ity hira ity an, fa ho hitanareo hoe mahafinaritra le hira ary mahafinaritra ny mitendry azy. Tonga de raha mahita zao zany tsika de départ an'le izy an, fa mineur zany ny départ an'le izy de tsy fantatrao mihitsy zany hoe inona le tena tonalité an'le izy an, fa afaka tonga de mijery an'le cercle zany ianao de mijery hoe aiza le fa mineur. De eto zany ny fa mineur afaka ataonao zany hoe mety la bémol zany ny majeur an'le izy fa fa mineur ny relatif mineur an'ilay accord. Zany hoe le hira zany tonga de départ fa mineur de tsy hitanao mihitsy hoe eto zao anao vao mahita an'le la bémol. Hitanareo? Eo zany le izy mihodinkodina. Zany hoe le accord ampiasain-jareo zany a le accord ampiasain-jareo zany a mihodinkodina, oh azafady, mihodinkodina ao amin'ireto anaky enina reto, ankoatra ny diminué a, satria ireto mantsy diatonique angamba tsy ao le ataontsika hoe tsisy an'le diminué. Lasa ary tsika, fa mineur, de avy eo a mi diminué septième, le izy zany mi-harmoniser an'ity manao an'izay fotsiny le izy. Zay no tena tanjona an'le izy. Zay zany le fa mineur. Avy eo mi diminué septième. De avy eo midina eto indray. Aiza zany? Hein. De zay zany le le fa septième basse mi bémol. De avy eo a. Ty sarotsarotra ty. De avy eo a si bémol basy ré. De avy eo a miditra makato fotsiny le basy. Mihinjitra be ty tanana ty. De avy eo a la bémol basy C. De avy eo a si diminué septième. De avy eo miverina amin'ilay fa mineur, fa mineur zany. Zay le izy a, zay le intro ty a, manao ohatr'izao le izy. De zay zany a, miodikodina eo amin'ilay fa mineur zany le izy fa la bémol koa zany le izy a raha amin'ny majeur. De mandeha zany le hira hoe. Kepoka teo ankina zintane, Nambelana gaga ambody lekibe, Nirodana teo lay zandriny ankinane, Nivaly mainty be lanitra maty lay kitane. De mbola miverina ihany tsika. Voatery maty fiainana tanterike. De afaka atao aty koa. De jerenareo amizay le tiany atao eto, te ho falifaly amizay le sady hiditra refrain de ataony majeur ndray zany le accord. Eo zany le départ a, mineur le accord a, de avy eo hiditra refrain de ataony majeur le fa. Iny lay parallèle le niteneniko anareo hoe lasa miditra ato ndray zany izy am'le refrain. Miditra izy, miditra eto ndray zany izy am'le refrain am'le accord ampiasainy. De mety ahita, mety ahita do amizay zany nareo, lasa do majeur amizay. Mahita ré mineur tampoka amizay zareo satria eto ndray zany izy avy eo ao am'le refrain. Voaloha izy eto a, miodikodina ato izy am'le voaloha. De avy eo rehefa miditra an'le refrain izy de miodina ato amizay izy. Zay le accord parallèle le nazavana teo. De am'le refrain tonga de manao majeur amizay. Nareo le izy nataony majeur hiverina am'le anina amizay izy zao, hiverina any am'le le fa mineur a, satria eto zao miverina any am'le la bémol izy, de araka ny tenentsika hoe la bémol majeur an'ilay tonalité tany aloha, de fa mineur no nalainy le relatif mineur, de avy eo nisaoty kely nakany an'le le accord le gamme parallèle zany izy, de avy eo indray izy hiverina amizay a ho any am'le fa mineur, de nasiany niakatra ohatran'zay passage mahafinaritra zay le izy. Tsy haiko raha arakareo le tiako ambara, fa ohatrohatr'izay zany fahazoako azy a, hoe miainga am'le fa mineur aloha le izy a, de miodikodina ato anatin'le fa mineur izy a, de avy eo nisaoty kely nakany an'le fa majeur, de avy eo miverina nakaty am'le le de avy eo nakaty am'le le la bémol, de hiverina ato amin'ny fa mineur indray, fa avy eo ohatrany hoe nanao cercle kely zany. De ohatr'izay le izy, averiko kely le izy a, de azontsika tsara hoe may falifaly aloha zany le hira. Lasy anao rako, ty foko votovoto, votovoto nalahelo mafy. Sarana fa efa maty fa voaolo manganga Fotifoto ny ala foto ny ala e De jereo tsara le fiovana eo ae de miverina fa ny majeur indray izy Fa efa tara loatra ianao efa niakoho Matoria miapiadanana De lasa indray. Hitanareo ato malahelo indray, tena mahafinaritra ity. Ty eto amin'ity partie ity zany a, eto aloha le mbola manao an'ilay inona ary ty? Manao an'ilay eto amin'ity partie ity le mbola ataontsika hoe clé ana fa mineur. Io zany mbola eo manodidina ny fa mineur eo foana zany no miodikodina le izy amin'ilay cycle de quinte zany. Amin'ilay amin'ilay cycle de quinte zany a, mbola eo amin'ny fa mineur eo foana zany no miodikodina ilay accord-n'ilay izy. Eto zany, miodikodina eto zany le izy, reto foana zany miasa reto anaky miodikodina amin'ity zany le izy, misy ankoatran'le diminuer a, fa miodikodina eo zany le accord-n'le izy, de avy eo a niova fa tampoka izy, zany hoe nisaoty lasa nataony majeur le izy, eto zany lasa fa ndray le izy, de nakato ndray zany izy naketo. De avy eo a niverina la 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 bémol izy a, de niverina tany amin'le iray indray izy fa natao majeur indray zany le izy. Ty zany a niverina tato indray izy fa nataony majeur indray zany le izy. De ohatrohatran'izay le izy amin'ny ankapobeany a, fa misy chromatique konko moa le izy de zay no mahatonga an'le izy hoe misy an'itony mi diminué tony a sy tony Ah e bémol moa zany ao fa misy an'itony ré itony na de tsy ao ary le ré fa iny a ataontsika hoe tsy ao anatin'ilay gamme iny fa apetrany eo fotsiny mba hahatonga an'le eritreritry ny tiany hivoaka. Sarotra mitendry an'ity ty zavatra ity a, sarotra be nefa zay mihitsy nanaovan'i Eric Manana azy satria nijereko mihitsy zany le live-ny a. Manao an'ity reto an'ity do B sixième ty tena sarotra raha ohatra ka ty gitarako ty satria manao ohatr'izao le izy. Tena hoe quatre K zany le izy. Fa afaka tsy mijery an'io a, io moa zany le original e. Fa ataontsika tonga de eto ambany eto fotsiny zany. Ohatra, raha hoe tsy raha hoe tsy te hanaraka an'io zany nareo de ataovy eto ambany eto fotsiny. Mila fantatra fotsiny hoe inona zany le mi diminué septième eto. Manao ohatr'izao zany. Manao De avy eo zany a fa septième Fa basse mi bémol manao de avy eo a do ré eto zao tsika ré bémol sixième rodana teo lay de avy eo a hitanareo fa eto fotsiny Fa be kalaza fianao ny mamiratra e Fa be ireo mamy fianao ny tanteriko e Mangidy ny vava nilaozana tampoka e Tomany ireo sofina tifiny tompony e Lasa izy e Lasy Rakoto. Lasa mahafinaritra amizay le hira zany hoe lasa somary falifaly. Lasa ianao Rakoto, ny foko votovoto, votovoto nalahelo mafy fa avy eo ny velona, lay nofinofy tany. Ilay ony sasarana efa maty fa vao olo-manganga. Tompotoko. Voilà, zay zany momba an'ilay cycle de quinte. Maro mbola afaka resahana momba ny cycle de quinte. Afaka ahitanao an'le hoe deux cinq réharmonisation rehefa tena hainao mampiasa azy, ahitanao koa resaka mode be dia be ny cycle, ny ampiasaina cycle de quinte, fa tsy ireo intsony, ireo fotsiny, fa ireo aloha zany ny afaka nozaraina. Dia zay indray ny afaka natolotra. Veloma daholy.